Zay ny amin'ny vaovao iny fa no mariana ny 6 febroary lasa teo kosa ny fankalazana ny Saint Apolline izay mpiay ny mpitsabo ny fi miaramila tany Manjakandriana. Teny amin'ny rezimanta fahatelo ny tafika malagasy no nandatanterahina izany ny fankalazana izany. Andro manatantara ho an'ireo mpitsabo ny fi miaramila ny andro ny 6 febroary, fotoana izay nankalazana ny Saint Apolline mpiay azy ireo. Teny amin'ny rezimanta fahatelo ny tafika tany Manjakandriana no nanatanterahana ny lanonam-pankalazana ny fahasalaman'ny adivava, dia tena zava-dehibe na ho an'ny sivily na ho an'ny miaramila. Ho an'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena manokana dia nametraka ny politikam-pirenena ho an'ny fahasalaman'ny adivava na politique nationale de la santé bucco-dentaire izay napetraka ity ministera ity entina mpianana ny tahapahafatesana vokatry ny aretin'ny adivava. Ny 9 février dia andro fankalazana ny fetin'ny olomasina Saint Apolline mpiahy ny dentiste, dia miaramila kanadiana nankalaza ny voalohany zany mpiahy ny dentiste, dia araka an'izay zany ny dentiste miaramila ihany koa mankalaza ny andro. Dia ny antony nahatonga ny fankalazana ny Saint Apolline io aty Manjakandriana moa zany dia araka ny fitsifian'ny fahasalaman'ny nivisiny adivava, dia nanatona ny vahoaka aty Manjakandriana tsy misy toeram-pitsaboana nify miaramila, dia izay no antony nanatonana ny tompo miaramila aty Manjakandriana ahafahana mijery fahasalaman'ny nify sy ny adivava ny miaramila sy ireo fianakaviany, ary nahafahana koa nanao ny fanentanana momba ny fahasalaman'ny nify sy ny adivava andreo miaramila reo. Nampiavaka ny fankalazana tamin'ity taonty ny fanentanana ara-pahasalamana izay natao tao Manjakandriana sy ny fijerena maimaipoana ny fahasalamana ireo miaramila sy ny vady aman-janany. Teo ihany koa ny fampiofanana lomena ireo filoha alinda mahakasika ny sauvetage en combat.